Firenentsika betsaka ny zavatra sahaniny ka ty tentsika reto Analavory ny doko sendra eto a tsy vita ny any ivelany ka raha tonga aty Ampahamanga avy any Arivomamo dia namorona hira momba ny Barawa vao herinandro zay naheno tamin'ny ben'ny tanàna ka raha tsy mahazaka anareo lasa ialana tsiny dia le tononkiran'Ampahamanga reo ankizy mpianatra amin'ny EPP fa tsy mba manao traikefa ao mpihira gasy malaza mpianatra amin'ny EPP reo mba président Frama nitondra cause ity. Eto hoe rankizy hamono hoe Barawa, Tilapia, Lac Bas, ny trondro gasy manaraka azy ny olona miaramila. Tonga dia eny izany angatahana tso-drano sy rambavaka amin'ny ray aman-dreny aho. Miomana nareo, asio fo nareo. Lasa tsy manao veloma kosa olona masosotra. Miarahaba ho atolotra ilay tsotra ihany fa tsy azo aravaina. Ny andro hihaonana mantsy teto ny andro zato. Andro iray volamena ny andro anio zato tsy nalavo. Vola very tsy kôpy izay atao fa tsy azo tapahana. Miara-mijery azy izahay eo manangan-tanankavanana. Mahay mifanajana tompoko soa ny fandraisan-tanana. Hiaraka hisokatra amin'ny vava. Manolotra ny anarana, manahoana ianao ry dada? Salama ve ianao ry mama? Manahoana ny any tanàna ô? Vahimanga sy Abety, lava maraina ny any dia faly ô, hiainganao ny fety. Andeha tsika hiaraka ô, misy ianao ty lalako ô. Aiza ny terakitsika e? Tena mahay mihira mihitsy ry zareo fa zao a. Tokony hamena micro ry zareo reto aloha iza iza aminareo no tena mahay mihira? Le trondra hevitra moro mifantakona ny hafa e. Fa za koa anie mahay mihira gasy e. Atao? Dia arahanareo zany rehefa avy eo. Ya, arahantsika président zany a. Ok sa tsy ok? Ok sa tsy ok? Tonga tsy miarahaba re ry olona naman'i tezitra Ka tonga aty ny tenanay e mba hiarivaly aminareo Ka tonga izahay re miteny miarahaba ô. Miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy. Dia izao, ataonareo ilay hira satria tena tiako be mihitsy ilay hira nataonareo teo. Ho fiarahabantsika miaraka amin'ireto olona ireto. Ameo micro anie ry zareo ireto ry mpanentana. Ilay fiarahabana ihany an. Satria izao an, mandalo tanàna misy havana hono, tsy maintsy mitsidika, tsy maintsy miarahaba. Ka raha tonga taty izay tonga tany Soavinandriana, nandalo tao Ampefy, dia hozy izy izay hoe tsy maintsy tonga eto Analavory miarahaba satria tianay ianareo, tianay tsy misy fiatsarambelatsihy ary fantatray koa fa betsaka ny zavatra tokony ho atao sy tokony hifanampiana aminareo rehetra. Ka ho marik'izay fiarahabana izay dia Raha vonona nareo dia henoy tsara ny toromarika, isa, roa, telo, lasa re tompoko! Tonga tsy miarahaba tompoko naman'ny tezitra Lasa tsy manao veloma kosa hono eo naman'ny sosotra Eny ho ahy e! Tena mpanao atoro eny e tonga ihany satria zanabavy Marina izany e! Ekeko e! Tena lafo tokoa e! Misaotra e! Aiza le doboka fonga e! Mbola be hono ny programa ary andro iray toy ny volamena androany satria marina izany a! Tsy isan'andro isika mifankahita, tsy isan'andro no mifanatitava. Ka ny ho mariky ny fisaorana anareo firy mianadahy nareo ireo? 14. Firy? 16 mianadahy. Mianatra ao amin'ny EPP daholo moa nareo? Dia omena kahie nareo aloha dia mianara tsara ny an-dakilasy. Ireto misy kahie folo avy tsirairay ho anareo 14 dia mandeha tsirairay dia ny iray miverina aty indray rehefa avy eo. Ya. Dia misy tsianjery koa raha misy manome zavatra ho anao fa angaha miteny hoe Dia ny sasany mena daholo tonga dia alefaso makany ilay izy an. Dia misy Iza moa ny ray aman-dreny zareo to ty mba mankaty ianao ray aman-dreny. Misy fanampiana ihany koa ty ara-bola zaraina amin'izy rehetra rehetra ireto mba hahafahana miatrika an'izay tokony ho atrehana. Misaotra indrindra. Mandalo tanà-misy-kavana ka tsy maintsy tonga miarahaba, tonga mitsidika. Tsy manao tsidim-paritra ihany koa nefany fa dia tonga hitondra ny hetahetam-ponareo, hamaly izay hetahetam-po izay ary indrindra hitondra ny zavatra izay mety afaka mba hanatsara an'ity tanànan'i Analavory ity. Re anay teo ny fangatahanareo maro, fangatahan'ny chef district ary indrindra ny lehibe an-tsena. Dia tonga mihitsy ny tenako nijery tany hoe ohatry ny ahoana ary niditra tao anatin'ilay gargoty izay nisy trondro tokoa tao an, nohanin'ilay olona tao, hita mihitsy fa tena hoe tsara mihitsy izany trondro avy aty Itasy izany anie. Matetika rehefa mividy trondro ny Antananarivo dia hoe avy aiza ity? Trondron'Itasy ve sa trondron'Anosy? Dia hoe trondron'Itasy, tonga dia mividy ilay olona satria tena tsara sady ngeza no madio. Ka zay no ahatongavanay aty indrindra amin'izao vanim-potoana izao mba hankahery anareo, indrindra ihany koa hifanome tanana. Hitako fa tena ratsy dia ratsy ny tsena eto Analavory nefa nareo dia anisan'ny mamokatra, anisan'ny vahoaka mamokatra, vahoaka mazoto ary tena mila ampiana. Ka noho izany dia Ho amboarintsika tanteraka ny tsena eto Analavory tompokolahy sy tompokovavy. Eo ianao Andriamatoa lehiben'ny tsena mba miakara kely ary amin'ny fandraisa ny micro ery a. Zavatra roa ny zavatra afaka ataontsika amin'io tsena io. Na ny tsena ho ataontsika orinasa na entreprise no manao azy. Na ny tsena, misy vahaolana anankiray ihany koa, satria mety maro ihany koa ny tanora tsy manana asa, hoe omena ny commune, omena ny région ny vola anaovana anazy, dia ny tanora nomena asa miaraka manamboatra anazy ianareo. Ka inona ny zavatra tianareo hoe entreprise ve nanao anazy sa ianareo nanao azy? Mba misy solontena anakiray maka fa jereko hoe inona mba misy anakiray aloha solontena maka Ianao manao casquette io avia aty dia mba teneno hoe inona no hetahetanareo. Ahoana ny anaovantsika an'ilay tsena? A? Entreprise? Ah, lany zany entreprise zany ny anaovana ny tsena. Fa ahoana? Zay zany no tena atokisanareo? Idezavantsika entreprise tena mahay aza e. Tena manao an'io aho. Amboarina daholo ny lakandrano a, amboarina tsara ireo gargoty a, amboarina tsara ny pavillon a, dia entreprise zany no manao anazy. Tehaka mafy be raha ohatra ka entreprise no tsy ahipetrakarao. Zao a, tena hitako mihitsy ary nanontany aho teo tamin'ny teny ambony teny ambony fiara. Za mihitsy moa nitondra ny fiara amin'izay mba hitako hoe inona marina ny zavatra mitranga aty. Dia hitako ny vokatra, hitako fa tena be papay, hitako fa tena be voatabia aty amin'ity faritra ity. Dia nanontany amin'ny tompon'andraikitra hoe ohatrinona ny vidin'ireny voatabia ireny. Dia hoe arivo ariary président, arivo ariary nefa tena be dia be mihitsy ilay izy. Sa hoe tena mora, mora loatra izany arivo ariary izany. Ka zao ny vahaolana hitako. Hitanareo an, fa ny tenako dia mpandraharaha. Talohan'ny naha ben'ny tanàna ahy sy talohan'izao naha filohan'ny tetezamita anah zao. Rehefa ben'ny tanàna, talohan'ny naha ben'ny tanàna anah, talohan'ny naha mpandraharaha anah dia mitady fomba rehetra izay hampandrosoana ny orinasa izay notantaniko. Mitady fomba ary voalohany, lasa voalohany izany orinasa izany tamin'ny fanaovana dokambarotra, ny takela-by sy ny karazany, ny fanaovana affiche le ngeza be ireny. Ny zavatra tsapako tamin'ny za tanora dia ny hoe sarotra dia sarotra tokoa ny mitady vola hananganana ny orinasa satria tsy tsy maintsy mitady ianao hoe ahoana moa tsy maintsy mividy fitaovana, mividy machine. Dia hitako fa be ny tanora aty Analavory. Nefa misy vokatra koa aty tokony ahodintsika. Tokony aondrana mankany ivelany, na aondrana ato anatin'ny firenena ihany aza. Ka zao no ataontsika, satria tsapako ary hitako mihitsy nareo tanora hoe te hiezaka, te hiotra amin'ny fiainana, te hanorina, nefa tsy ampy ny eo am-pelatanana. Ka zao no ataontsika. Mba hampiakatra ny vidin'ny vokatra, hampiakatra ny vidin'ny voatabia sy ny papay dia izao no ataontsika, misy ozinina salantsalany, tsy ozinina lehibe fa salantsalany anaky dimy ho atsangana aty Analavory. Ireo ozinina ireo dia ozinina Mamokatra ny confiture ana papay, ray zay. Fa ny faharoa dia ozinina ihany koa manao an'itony karazana hitanareo le madco, ahodina ny voatabia dia atao anatin'ireny boite ireny dia afaka aondrana any ivelany na ho ataontsika amin'izay tsisy very ny vokatra ary miakatra ihany koa ny vidin'ny vokatra izay vokarinareo. Ka zao ireo orinasa ireo dia hisy fifaninanana ho ataon'ny tanora, ka izay tanora voafatina sy voafidy no hitantana an'ireo orinasa ireo. Izany hoe famatsiam-bola maimaim-poana no atao amin'ireo fa avy eo nareo mamerina tsikelikely amin'ny vidin'izany usine izany. Ka faly sa tsy faly ianareo tanora tompokolahy sy tompokovavy? Asio tehaka mafy be zay e! Tsapako loatra satria tanora toy ianareo aho. Tanora namorona, tanora nanangana orinasa, ka zay ny antony ozy za hoe tsy maintsy ampiana ianareo an, ary ataontsika ao anatin'ny fotoana farak'izay haingana izany, ze tanora voafatina, ze tanora fantatra fa hitantana an'ireo usine ireo an, eto dia tiako ny milaza fa tsy misy kitranatrano fa tena ze tanora mendrika, Tsy misy hoe mahafantatra an-dRakoto na mahafantatra an-dRabe fa izay tanora afaka mitantana an'ireo orinasa ireo no omena an'izany fitaovana izany. Ny fitaovana dia izao, isika mihitsy, izaho miaraka aminareo no hividy an'ireo fitaovana ireo na any Europe na ho any Chine miaraka amin'ireo tanora eto Analavory. Tsy tanora avy Antananarivo na avy aiza fa tanora avy eto amin'ny faritra eto aminareo no alaina hitantana an'izany orinasa izany. Ka ho avy aty ny delegasiona sy ny tompon'andraikitra maro izay hitarika sy hamolavola an'izany orinasa izany miaraka aminareo. Ataontsika lohany sy sangany ity Analavory ity amin'ny alalan'ny famokarana mazava ho azy fa amin'ny alalan'ny famoronana sy fanodinana an'ireny akora maro samihafa ireny mba ho reharehan'ny faritra, mba ho reharehan'ny Madagasikara mihitsy. Ny ahy tsy dia tiako loatra ny manao kabary, tsy tiako loatra ny mampanantena, fa matoa miteny dia zavatra ho tanterahana izay. Anisan'izany ity zavatra anankiray ity, satria efa fantatro fa tsy ampy ny lakilasy na any amin'ny EPP io na any amin'ny lycée. Ka rehefa nandefa mpiara-miasa tamiko tao amin'ny présidence taty aho dia efa ireo, monsieur le chef district nangatahanao teo, efa ireo anaty camion ireo ny sekoly anaovana lycée sy anaovana EPP, salle de classe aty aminareo. Ireo ny fitaovana ary tonga dia ahorina rahampitso izany zavatra rehetra rehetra izany monsieur le chef district. Zavatra tsy hanao tsidim-paritra ho ahy izahay fa tonga aty aho ankehitriny ary mbola hiverina aty afaka fotoana vitsy, fotoana fohy rehefa vita ireo zavatra rehetra rehetra ireo. Fa indrindra rehefa tany Soavinandriana aho teo dia rehako ny kikika, rehako ny fangatahan'ireo ray aman-dreny hoe Andriamatoa Filoha, Zay dia maro anaka. Na tsy zany ary aloha aza miteraka maro loatra nareo maman rehetra fa mba misy ihany ny fanabeazana aizana azo atao. Tokony tsika mantsy indraindray misy miteraka 11 ny zanak'le maman be hitako teo. 11 ny zanako président hozy izy, tsy zakako tsony ny saram-pianarana fa lafo loatra. Dia eto no hafatra tiako atao aminareo a, nareo rehetra sy ny ireo ray aman-dreny rehetra manerana ny Nosy, fa tamin'ny filankevitry ny minisitra natao tamin'ny alarobia teo aho dia niraisina ny fanapahan-kevitra satria fantatro ny fijaliana sy ny fahasarianana lalovanareo. Ka dia ny fanapahan-kevitra dia ny hoe tsy misy ny saram-pianarana alohanareo ray aman-dreny fa ny fanjakana no handray ny saram-pianarana tompolahy sy tompovavy. Ka mbô dia mbola misy tompon'andraikitra any fa tokony haverina zany ho an'izay efa nandoa dia haverina. Fa ny fitondram-panjakana no handoa azy. Ny saram-pisoratana anarana, zay, ny na ny droit d'inscription dia tsy misy alohanareo. Fa ny fitiavana moa valy fitiavana, ary indrindra ny fitiavana koa dia tsy atao am-bava fotsiny. Araka ny teneniko tany Arivonimamo teo dia hoe, marina hoa averiko eto aminareo satria tsy re anareo ilay izy, izaho hoa isak'hariva vao tonga tany Soavinandriana dia Vao tonga ao an-trano aho tonga dia mitsikitsiky ny vadiko dia hoy izy za hoe je t'aime akia chérie. Fa izy tsy faly amin'izay je t'aime izay fotsiny an! Fa arahana zavatra izay na bizy kely na rose na gateau na izay zavatra hafa eo dia faly mihitsy Mialy rehefa ataoko an'izay zavatra izay. Dia za koa raha tonga aty dia hiteny anareo fotsiny hoe ah tena mahafinaritra anay nareo, tianay be nareo an! Dia tsy ampy anareo izany. Fa mila karakaraina nareo, mila mifanome tanana tsika. Ka zany zavatra rehetra rehetra zany no nahatonga anay hoe hiariasy tsika, hiara-norina ary hiara-hanao zavatra maro. Ka eto dia ho an'ireo ray aman-dreny, tsy hiteny fotsiny izay hoe mahafinaritra anay nareo, tianay ny zanakareo, ampianaro ny zanakareo. Fa mba ho valin'izay fanampiana anareo izay dia ireo ankizy rehetra, Manala baccalauréat na ny terminal, na mpianatra amin'ny lycée, sekolim-panjakana, na mpianatra amin'ny any amin'ny privé dia omena cahier 100 pages 10 avokoa ireo ankizy rehetra rehetra ho mariky ny fitiavana tompokolahy tompovavy. Satry foana hozy izy le hira gasy teo satry foana hiaraka eto nefa moa ny adidy koa mbola betsaka. Ka dia ho mariky ny fankatiavana sy ho mariky ny hafaliam-po dia hiaraka hitehaka mafy be tsika tompokolahy sy tompokovavy. Afaka atao ihany koa mikikiaka mafy be tompokolahy sy tompokovavy. Ataovy mafimafy ihany tompokolahy sy tompokovavy. Dia ny cahier moa izany dia omena an'i Draine. Dia izy no hikarakara anazy an, fizarana fa Tiana ho fantatra aminareo fa ireo ankizy izay terminal rehetra rehetra dia mahazo cahier avokoa tsy misy fanavahana. Zay no izy fa dia misaotra indrindra, mankasitraka, mankatelina tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Mankasitraka président.